5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Eh, tu n'as pas de voir comme tes épaules là. Je t'avais la fapia samouba, tchan ou tonga, ouah. Tony, rideau métallique sur mesure. Harry, akuna et anon, les groupes électrogènes, manatan zakatsara, 650 watts, kachani 10. Quoi, manasan ozel, itikami, point de vente, ami, matézatol. Bon matzar, kachafai, ravensar, relax. Miss Roulon, déam sachet. Manoul chawanao ni le JT. Si vous avez une faute, vous avez un shampoing à mien de nouveau. Et vous avez un shampoing à vos cascarités. À côté de papa, vous avez un shampoing. T'as levé vos shampoings. Manoul chawanao ni le JT. Extra propre, savon bar. En pièce, ça vous fait un tsara. En vide, une valeur ivoirière foutine. Manoul chawanao ni le JT. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan, ex Safina. Batimax. La qualité au meilleur prix. Manoul Chawanao ni le JT. Donc là, si tu me vas, miara manou tunga sou injaya tonati ni fapa lambovao ni le JT amniti l'arbi fa foul ni voulana djurai tona evatra mropol si aroari witi manasanao anaraka ni fapa lambovao atramni farani yankio ireo aloateny bovao ni songatana tamiti androniti avetranery amtakni fampiatona tetika sa lalambe mikitana na ni autoroute mampitoana Antananarivo sy Toamasina ny fikambanana misy 50 ampisehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy fiaramonim-pirenena. Ao anatin'ny fotoana tena ilaina ny herinaratra no misy ny fahatapahana hoy ireo mpanjifa tafaresaka tamin'ny mpanao gazety teny Anamontana. Nampanatsoan'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa ireo filohan'ny mpianatra sy delegen'ny mpianatra eny amin'ny oniversite Antananarivo laza maniolana vatsim-pianarana ny fanjakana. Eo amin'ny tontolon'ny politika andray anjara amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna ny antoko malagasy miara miainga. Any Soudan, ankoatra ny ady an-trano izay mela takaitra mavesatra ho an'ny mponina sy ny firenena mampikaikaika ny vahoaka ihany koa ny krizy ara-toekarena goavana. Ampany amin'ireo vaovao hoentina aminao amin'izao takariva izao ihany ireny no tanisana ireny fa dia irosontsika avy hatranatra ireo atsivirim-baovao ato anatin'ny alayona. Araka ny fanatsitika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia mitaky ny fampiatoana ny tetikasa lalambe mikitana na autoroute mampitoana Antananarivo sy Toamasina ny fikambanana misy 50 izay hampisehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy fiaramonim-pirenena. Maro ny olana nateraky ny fikirizan'ny fanjakana anatanteraka ity tetikasa ity raha ny nambaran'izy ireo ankoatra ny fiatraikany mivantana amin'ireo mponina izay voatery tsy maintsy hifindra toerana sy ny fambolen'izy ireo mandrahoana mivantana ireo faritra rovana ao Anjozorobe Angavo sy ny Tandavanala Ankinieny Zamena Kaza izay ahitana ny 10% ny ala voajanahary eto Madagasikara no sady iray amin'ireo sisa tavela amin'ny alabe amin'ny faritra tsinanan'ny firenena ihany koa ity tetika sa lalambe migodana ity fanampanazavana mahakasika izay vatranery. Nanao fanambarana androany ny solotenan'ireo mpisehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy fiaramonim-pirenena ary ny mponina any ambanivohitra mandinina ny 50 teo eo miantso ny fanjakana malagasy ampiato ny fanohizana ny tetikasa lalambe mikodana mampitoiana Antananarivo sy Toamasina na ny autoroute. Isy fiatraikany ratsy ho an'ny firenena sy ny mponina ireo zotra kasaina andalova ny lalambe mikodana iray manontolo ireo araka ny nambaran'izy ireo. Voalohany indrindra eo amin'ny lafiny ara-tsakafo sy ny fiahina ara-tsosialin'ny mponina tanimbary 50% hektara sy velarany tany voavoly 50% hektara na ala vadivoly ary irendrano 50% no ahina horavaina amin'ny fanamboarana ity autoroute ity izay mifanohitra amin'ny politika ny firenena mikindry ny fizakany tena
Ara-tsakafo no sady ampitombo ireo malagasy miaina anaty fahantrana indray. Ny faritra arovana ny ala voajanahary ny karazan-java-mananaina dia anisan'ny antoka lehibe ho an'ny fiainan'ny mponina voalohany indrindra, satria raha tsy misy ny ala dia very tanteraka ilay renirano, very tanteraka ny fototry ny fiveloman'ny mponina eny fotony mihitsy dia avy amin'ny ala voajanahary. Izay no tena antony voalohany hiarovantsika. Ary izay miantony ametrahana ny faritrarovana dia nisy tokoa mitolikevitra izay natolotra ao anatin'izany, ka eo indrindra no tianay angatahana hoe nanahoana ilay tolikevitra izay natolotray voaray ve ilay izy ahoana ny fiovan'ilay trase ary aty ao aoriana. Ankoatra izay, hisy fiatraikany ratsy amin'ny fiarovana ny ala sy ny karazan-java-mananaina ihany koa ny fanamboarana ity autoroute ity. Mandrahoana mivantana ny faritra arovana vaovao Anjozorobeangavo sy ny Tandavanala Ankenieny Zahamena Kaza noforoana tamin'ny taona 1950. Ahitana ny 100% ny ala voajanahary eto Madagasikara, anefa ireo faritra arovana roa ireo ampizara roa ny Tandavanala Kaza araka izany io lalambe io, ala izay iray amin'ireo sisa tavela amin'ny ala lehibe amin'ny faritra tsinanan'ny firenena. Animba ala voajanahary mirefy 50,700 hektara izay manankarena karazam-biby arovana toy ny indri sy ny sifaka couronné ary ny coageon izay karazana vorona tsy fahita fa tsy eto Madagasikara. Zahay tao amin'ny association fanampy ny mpitantana ny faritra arovana ny Zorobeangavo dia efa nisy fifampiresahana mihitsy niaraka tamin'ny fitondram-panjakana nanao karazana atao hoe recommandation na tolikevitra izany zahay ny amin'ny anaovana trace vaovao. Nanao fanadiadiana zahay tao anatin'izany hoe raha ity ny trace atao dia mihena kokoa ny tanimbary tototra ohatra, voaary kokoa ireo renirano. Ny zavatra tsara ho fantatrantsika, ny faritra arovana ny ala voajanahary no anisan'ny tena fiainana ahafahana mananana ireny renirano ireny. Nareo hevitra momba ny fangararan'ny famatsiam-bolana tanterahana ity tetikasa autoroute ity ihany koa ireo fikambanana marobe ireo. Mitetina 20,700 tapitrisa dolara ny tetibola, ka ny 20,000 amin'ireo no raisin'ny fanjakana malagasy an-tanana, izany hoe 28,000 tapitrisa dolara. Mananjo an-tanana araka izany izy ireo hoe avy aiza io vola io, saingy mbola tsy nisy fampahafantarana mpabe maso izany mohatreto. Na izany aza, vonona ny andray anjara amin'ny fikaroana vahaolana iombonana amin'ny fampandrosoana ny firenena ireto fikambanana ireto, saingy mitaky ny anatanterahana izao fitakin'izy ireo ampiato ny fanamboarana izao. Vava amin'ny lafiny sosialy kosa indray, tafiakatra 500,000 ireo olona tsy maintsy nafindra toerana tamin'ny fandalovan'ny rivotoza Batsiraisy eminaty iny tany amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Andrefana. Efa tafavetrina amin'ny fiainana andavanandro ireo amponina voankasika izay famindra toerana izay io ny teo anivony OIM Mandroany. Na izany aza, mbola mila fanampiana amin'ny lafiny maolona ireo voankasika araka ny tatitra. Namoaka tatitra mahakasika ny fahavoazana tany amin'ireo faritra ireo ambony be angerse ho an'ny androany fanampanazavana azy. 13% ny fahasimbany atao amin'ny faritry Vatovavy, 23% kosa ny tao Atsimo Antsinanana ary 28% ny tao Fitovinany vokatry ny fandalovan'ny rivodoza Batsiraisy eminaty raha ny tatitra navoaka ny BNGRC androany. Nampiasa ny DTM manany displacement tracking matrix ireo mpisehatra nahafahana nahazo ireo tatitra ireo. Nahatratra 500,000 alina kosa ireo olona niala tamin'ny toeram-ponenany. Distrika Valo no nanaovana fanadiadiana teo anelanelan'ny volana Jolay sy volana Aogositra ary ny volana Septambra 2020 sy ny volana May taona 2020. Hijanona ho fananam-panjakana ahafahana manatsara ny tatitry ny fifindramonin'ity fitaovana ity araka ny fanazavana. Izy kosa nefa ny fanaraha-maso ataon'ireo mpiara-miombina antoka. Maro ny mpiara-miombina antoka eto Madagasikara misehatra ao anatin'izay hoe fanampinan'ny olona rehefa misy fahavoazana. Manamora zany an'ilay fandrindrana izay atao, izay indrindra ny asan'ny BNGRC anankiray. Ny faharoa,
ni afana mamantatra manampy ny fanjakana koa hoe ny olona tatsy dia ny findratatsy amin'ny toerana ohatra zao dia afana mandray ny décision na ny fanapahan-kevitra mety afana mikarakara ny olonareo mba satria ny fitafilenana tampoka izy ny ahoana ny fomba fandraisana an-tanana azy manapahatokana hoe tena afaka ve satria raha vao mifindra izy tsy ho leo eo izy dia mahita zavatra ho sakafoanana zavatra ivelomana ka izay rehetrarehetra zay no natambatra Faritra isan'ny voamafy isan-taona amin'ny fandalovan'ny rivo-doza ny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny hatramin'izay. Antony mahatonga ny fanjakana japonais mamatsy volan'ny OIM na ny Organisation Internationale de Migration anatanteraka ny asa fanampiana amin'ireo mpiraitanindrazana mpifindramonina noho ireny loza ara-boajanahary ireny. Ny masoana manokana kosa ny fahafahan'ireo voankasika iaina ara-dalàna tahaka ny rehetra. Misy rehefa nahita ry zareo fa nisy fidramonina be natao dia misy olona sahira natao vokatry ny leana dia nanamboatra fotodrafitrasa ry zareo tany dia tsena no natao tany a ijery an'io satria tapitra zao le projet zay nazanyzareo sorebe teo a dia tapitra io projet io a dia ijery satria namatsy vola ry zareo tena araky ny eritreretany azy ve ny nandaniny OIM an'ilay vola satia dia zay no jerena any a dia mety arakarak'izay no ahafahan zareo koa mbola mamatsy vola ndray mandeha raha misy ny fitokisany an'izay olona tokony omeny azy marobe amin'ireo olona voankasika ny loza ireo no mbola mila fanampiana maha-olona amin'izao ny talet jeneraly BNGRC mbola manano sarotra ny famatsiana rano fisotro sy sakafo ary toeram-ponenana ho azy ireny tahaka izay ihany koa ny tolotra ara-pahasalamana ankoatr'ireo tohana ara-tsaina izay tena ilain'izy ireo raha ny fampitam-baovao atrany Fa isan'ny mbola mamitaraina ny maro ihany koa ny fahatapahan-jiro matetika eto Antananarivo efa andro maromaro izay no nisy izany fahatapahan-jiro izany ary indrindra fa ao anatin'ny fotoana tena ilana jiro indrindra fa nambaovao entiny jeudi diarandry ny aina eo amin'ny sarany asetra Andrianarivo Mitoetra amin'ny fahatapahan-jiro eto Antananarivo efa ho 5 andro izao no nisy ny delestage ary maharitra ora maro izany Mitaraina ny mponina satria misy fiatraikany eo amin'ny asan-davanandro ny jiro tapaka. Isan'ny mizaka ny tseran'ny aina ireo mivelona amin'ny asa tena mila jiro, toy ny mpanao soudure, mpitsofa hazo eny namontana. Tondray andro dia lasa mitoetra telo andro efa hatrany. Dia le misy koa ilay olona tsy dia poro an'izay zavatra izay le tompon'ilay zavatra atao. Dia miofako izy mividy toerana hoe Eo mitady toerana hoe ary misy tsy mba mirehitra dia ataonra vetivetika ihany ilay izy tena misy fihetsaikany e misy fihetsaikany satria ady mpamantaranandro ihany ilay izy tato vato fandeha matetitetika azana anatin'izay andro sa hoe eo amin'ny amin'ny roa sasany eo foana izy zao ny tandro amin'ny roa sasany dia eo amin'ny adindray sasany eo izy manomboka fo herinandro indray izay zavatra izay tena mipetsaka fotsiny izy zao zao tena ao anatiny tanteraka mihitsy mipetsaka dia tsisy zavatra azo atao mihitsy mbo izany dia fihetsaika tena misy mihitsy amin'ny resaka asa araka ny fantatra dia mifandimby araka ny toerana ny delestage ka ho an'ny etsinamontana dia manomboka amin'ireo ora sasany tolakandro eo ary tsy miverina raha tsy amin'ny 5 hariva eo indray amin'ilay jiro tapaka aloha zao ka zaho zao mandidy azo eto amin'ity masinina ity dia rehefa tapaka zao dia zao zao asan'olona tokony andeha rapitsa ary efa tsy afaka mandeha satria tapaka le jiro tamin'ny firy izao ny tapaka teo tamin'ny telo teo tapaka zao dia zao mbola tsy miverina hatramin'izao dia izao zao dia efa maty be efa fatiantoka be ilay izy raha ohatra ny eritrehetra zao tamin'ny 5 ny tokony hialy eto zao mbola hitanareo zao mitinady eto avy tondra hitanao vidy avy eto azao fa ny tompony orinasa moa zany efa tsapaka dia lasa izy fa izay vidy azo tsy hitako zay ataoko a tapaka ny jiro mpiasa tsy azo forceny patron tsy azo forceny jiramany tompona ndraikiko mazava bika ndray nefa ny tsapaka ivezivezy mandalo fandaminandra eritreritinao hoe raha telo azo azao teto a tamin'ny omaly tapaka io dia tsy vitany azo androany reny tapaka io mbola tsy vita ny azoko nitady vahaolana mahakasika izany teo anivon'ny jirama ka anio no tonga tomasina ny sambo mitondra solika mavesatra amatsiana ny herinaratra eto Antananarivo fa mbola mitohy kosa araka izany fa hatapahan-jiro mifandimby eto an'ny toerana
Eu am nitutul ni fampianarana ambony kosa indray nampanatsoa ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa androany ireo solotena ny mpianatra nanambana fitokonana manoloana ireo fitakiana marobe ny tantsan'izy ireo ny farany herinandro lasa teo andrasana hatramin'ny zoma izao izany fandoavana ny fanjakana ny vatsim-pianarana nisy olana ary mpandoavana farany teo iankina amin'ny fanatanterahana izany indray no andraisan'izy ireo fanapa-kevitra manaraka isany olana fototra ao amin'ny faritry oniversite ny tsy fandehanany connexion ilaina amin'ny fikaroana araka ety fanadiadiana entiny fenoaja ariana sy zao lafanakotiniaina amintsika ety androany no fotoana nomen'ireo mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo ao amin'ny fikambana ny mpianatra siantifika sy ny FLSH idirana amin'ny fitokonana raha tsy mahita vahaolana amin'ireo olana notanysainy herinandro lasa teo ny fanjakana nampanatsoa ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa nefa ireo filohan'ny mpianatra sy delege maromaro androany nampanantena vahaolana indray ny ministera ho an'ireo fandoavana vatsim-pianarana araka ny fivoriana le olana voalohany makasika an'le anomalia zero solda tamin'le fizaraborotra voalohany teo dia hivoaka ono ny calendrier an'izy ireny androany ariva na rapitso sy maza ny farafantarana ary amin'ny herinandro no paiement ny teneny zareo ho amafisy koa zareo ny teneny zay par rapport amin'ny borsa manaraka no resan'zareo tao koa zany fa amin'ny tapabolana farafatarany no hivoaka zany calendrier ho andreo 3 mois moa zany zay nangatako hoe 6 mois izy kanefa 3 mois moa zany vita ao satria iny efa nivoaka tamin'ny conseil des ministres iarahantsika mahita iny ankoatra ireo vatsim-pianarana ireo mampitarana ny mpianatra indrindra ny tsy fahalavorarian'ny famatsihana rano eny amin'ny oniversite olana iraisana ihany ko ny tsy fandehanan'ny connexion izay efa tsy efa misaraka amin'ireo mpianatra ao anatin'ny asa pikaroany raha olana zany tena maro e ohatra hoe ny connexion zany tena misy olana be dia be amin'ny mpianatra satria ilain'ny mpianatra io manao resertra amin'ny rehetrarehetra tsy maintsy ilaina le izy nefa vola ilana zany efa tsy lazaiko de nefa tsisy fitiantoany fanjakana nefa tena manoka misy a mpianatra mbola misy tsy mahazo borsa zany satria misy hoe ataonzareo hoe anomalia le izy nefa tsy haiko misy mpianatra mandeha manao vérification any amin'ny bro amin'ny service de borsa nefa mbola tsy mahazo misy mampalahelo le izy nefa tsy mahazo izy ie le rano aloha zany tena olana be mihitsy satria le wc zao a mila rano tokony hoe rehefa avy any amin'ny wc anao dia misasa tanana sy ny ohatra izany nefa le rano tsisy en plus n'izay ihany koa ohatra zao ianao hoe ohatra hoe tsy besoin ohatra hoe pipi ihany le izy fa le anankiray a dia ianao tsy afaka anao an'izay satria le rano tsisy satria lasa hoe mandoto an'le environnement ao anatin'le toilette indray anao raha ohatra hoe manao an'izay le borsa koa aloha zany ny fahitako an'le izy amin'ny akapobeny a ohatrany tsy ampy mihitsy le izy moa le paiement an'le izy koa zany tsy mandeha ara-dalàna fa ohatrany miandry ela be zay vao homenitry zareo le izy aorian'ny zoma indray no ivorian'ireo filohan'ny mpianatra sy izay voankasika miankina amin'izay ho fanatanterahan'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa ny toetra raha vao mahakasika ny toetry ny andro kosa indray vinavinaina hidina ny maripany eto Madagasikara atao anatin'ny 3 andro ho avy mbola atao anatin'ny vanim-potoana ny ririnina radio isika amin'izao ary azovahana ny fitsokany rivotra mangatsika raha ny tombana avy amin'ny mpamatatra ny toetrandro mangatsika kokoa noho ny 3 andro teo aloha manomboka jean mpitso fanampanazavana mahakasika izay tatery ny miora arlanto eo amin'ny sary ny miratso fifaliana fiovana ny maripahana eto Madagasikara manomboka rahampitso araka ny fanazavana nentiny mpamantatra ny toetrandro angatsika izany amin'ny ankapobeny ankoatra ny any amin'ny faritra andrefan'ny Madagasikara izay tsy dia hietsika firy ny maripahana nanamarika manokana nandritry ny andro vitsivitsy ny filatsahana izay maripahana izay 2 degrés Celsius ho an'ny faritra vakinakaratra isy ny fiovana satria azo hery ny fitsokany rivotra ary isongadina izany any amin'ny faritra atsinanana Makasika ny toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka dia raha hoarina tamin'ny 3 andro lasa zany dia misy ovana kely satria manomboka amin'ny toetra tsikelikely indray ny tsokan'ny rivotra mangatsiaka avy any Tsimbazanana ho an'ny Rapitso a
de somary misongadina zay rivotra mangatsika zay manomboka ny soma makany amsabotsy sy ny lazy any zany hoe raha fitipitinina tsotsotra zany nytoetry ny andro any telo andro manaraka eto Madagasikara dia efa manomboka misy orana zany a orana malefaka aty amin'ny morotsiraka afovoan'ny atsinanana zany hoe morotsiraka ny faritra ambatosoa sy analanjoro sy ny faritra atsinanana iny dia manomboka rahapitso ariva azo lazaina efa manomboka somaro mandrahona ny aty amin'ny afovoan-tany zany efa manomboka mandrahondrahona dia hoan'ny aty andrefana moa zany ao anatin'izay telo andro zay tena hoe mbola mipanika foana masoandro fa ny aty amin'ny tapany atsinana Madagasikara zany tena hoe misy fiatraikany a dia hoan'ny soma zany zao manorana ny motsiraka atsinanana manontolo iny ankoatra ny atsimo atsinanana dia aty aloatra mangoro aty zao efa manomboka misy herikerika izay erikerika zay fa mihitatra tsikelikely aty amin'ny afovoan-tany mety isy erikerika koa zany amin'ny kapobeny ny ilana atsinanany afovoan-tany zany hoe ratsanany analamanga vakina karatra moromanio zany mety isy erikerika koa raha nytombatombana dia mitovitoy amin'izay makany amin'ny sabotsy sy ny lahady zany hoe mangatsika kokoa zany tontolo andro a amin'ny kapobeny raha ny telo andro manaraka resahana indrindra fa any amin'ny faran'ny herinandro any zany tombanana irotsaka ny orana malefaka ho andrampitso any amin'ny faritry morotsiraka atsinanana anomboka andrahoana kosa ny eto afovoan-tany ary ibalika ny masoandro any amin'ny faritra andrefana mandritra izay telo andro avy izay ny zoma ho avy izao vinavinaina isy orana any amin'ny faritra atsinanana manontolo ho hiatrany ny fanazavana tombanana isy herika ny faritra sisa ary mety toy hatramin'ny sabotsy izany izy indray aloha ny tapany voalohany eto anatin'ny fampanam-baovao anaraka dokavatra kely vitsivitsy mialohan'ny irosoana amin'ny tapany faro tavela soma tsara ato anatin'ny LGT indray isika anaraka vaovao politika sy vaovao makasika ny toeraraha eto amin'ny firenena indray isika amin'nyireto fanadidiana manaraka ireto andray anjara amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny tanàna ho avy ny antoko malagasy miara-miainga amin'ny maha antoko velona sy mandala ny fitsinjaram-pahefana azy amin'ny toy ny fitakina ny anatsarana ny atokontany mpifidianana raha ny fanazavana ivoan'ny safidim-bahoaka akoatra izay amin'izanona ho antoko mpanohitra ny antoko MMM ary misokatra amin'ny fifampiresahana raha isy ny famindrana hery fanaovaovao makasikaeritrarery isan'ireo antoko politika andray anjara amin'ny fifidianana izay ho ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna ny antoko malagasy miara-miainga amin'ny antoko mpandala ny fitsinjaram-pahefana azy araka ny nambarany mpikambana eo anivon'ny biropolitika ny androany samy sedra fifidianana ve na andresy na horesy samy atrika vahoaka ve na andresy na horesy tsotra be ny valiny a ny malagasy miara-miainga de saha sa manova samy atrika na andresy na horesy tsy maintsy ho atsaraina ny fiomanana de tsy maintsy isy ny fanamboarana fa kosa efa miomana androtsaka kandida amin'ny fifidianana munisipal ny malagasy miara-miainga satria zay ny mantoko politika ny antoko politika miomana kafahefana ary anisan'ny fomba tsara indrindra fakana fahefana amin'ny fifidianana na de eo ara le lazaina hoe manahoana ny tokontany mitohy foana ny fitakiana fanatsarana an'ireny hitatsika reny alabato tamin'ny legislative reny nyletrezana tamin'ny filoham-pirenena efa tsy hiverenana intsony fa tsy maintsy mandray anjara foana satria zay mantoko ny antoko ny fitsitsina ara-pahefana anisan'ny fotokevitra lehibe hijoroan'ny malagasy miara-miainga kommuna zany a vondrom-pahefana ifotiny collectivité décentralisé zava-dehibe ny fampitombonany fahefana eo ampelatanany kommuna collectivité décentralisé zava-dehibe amin'ny malagasy miara-miainga ny fifidianana kommunal de tsy maintsy mandray anjara tiana ho atao ve io fifidianana io sa tsy tiana ho atao roviana ny tiana anaovana azy misy kajikajy politika ve momba ny hoe daty ohatra ninona metimety amin'le fitondrana izay amoaka n'le decret manohy ary manamafy ny fitakiana ny anadiovana ny tokontany mpifidianana ny eo anivo ny antoko malagasy miara-miainga ivoahan'ny tena safidim-bahoaka ka ho afaka ampandroso ny faripiadidiny izay olona olany ankoatra izay vonona amin'ny fifampiresahana ary misokatra amin'ny herivelona rehetra ny antoko MMM ho hiatra ny fanazavana ity antoko ity izay manamafy ny mahampanohatra ny fitondrana azy mangina ozyny anao a manara-dalàna fotsiny satria nisy fitsarana avy momba lalam-panorenana teo namoaka valim-pifidianana de miandry an'iny ampahatoniana de mivoaka izy iny zay ny anton'la fahanginana ny malagasy miara-miainga de mazava tsara ny fijoroany amin'izao fotoana izao mijoro manohatra mazava
ny fitondrana izay mipetraka io a ny antony efa tsy azavaintsika intsony mikasika an'le hoe firaisam-ben'ny mpanohitra miaraka amin'ny firaisankina sy ny izay mety ho vondrona antokom-panohitra hafa na antokom-panohitra hafa misokatra tanteraka ny antoko malagasy miara-miainga amin'ny fifampiresahana ary azo zavatra azo aritreretina tsara mihitsiny a no fiarahana amin'izay firaisam-be izay fa kosa tsy maintsy mbola mandeha ny fifampiresahana andiniana hoe ohatra ny ahoana ny fizotran'izay fiarahan'izay tsy ny fahazahonany maro anisa anatina fifidianana fenosoka no ilazana fa matanjaka sy mandresiny eo anivon'ny fitondrana ho ny antoko malagasy miara-miainga mandresiny eo anivon'ny fitondrana rehefa mahatohitra ny anoanana ny fahatapahany herinaratra ny tsy fanananasa ny kolokoly ny tsy fandriam-pahalemana izay isan'ny marojefy hitarafana no mahafirenena mandroso fa efa mielibatrana amin'ny sehatra rehetra ny kolokolo eto Madagasikara manjavozavo anefa ny paikady hoentina miady aminy apetraky ny fanjakana raha ny fanoekevitry ny tanora nandray anjara tamin'ny andropirenen'ny tambazotra ny tanora mandala ny fahitsiana sy ny fahamarinana androany tsy misy fampiarana ny lalàna sy ny saza ho an'ireo tratra manao kolokolo eto an-toerana hoy izy ireo manana adidy amin'ny famongorana ny kolokolo kosa nefa ny tanora hoy ny avy amin'ny bionkofana mpanazavana makatikatery tsy takona feniny intsony ny fianaky ny kolokolo amin'ny sehatra rehetra eto Madagasikara mibaribary ihany koa ny vokadrasiny izany miampitombo areny ireo vitsy anisa heverina ho manana tombon-dahany amin'ny sehatra esany tahaka izay ihany koa ireo tokantrano miamikorosofahana tsy hitantaratra izay tena vokatry ny asan'ireo rafitra miady amin'ny kolokolo eto an-toerana araka ny fanehoan-kevitry ny tanora tsy misy fampiaran-dalàna sy sazy entitra ho an'ireo tratra manao kolokolo ihany koa eto amintsika fahitanay azy a de tsy de tena mijoro tsara tena zavatra eritreretiko manokany izay a tsy de tena mijoro tsara matoantsika eto hatramin'izao satria efa mampolopolo taonana nisy ireo zavatra ireo a fa mbola eto ihanytsika voalohany avy any amin'ny resaka kolokolo raha firenena raha filaharana saika mandova kolokolo avokoa ny ankamaroan'ny tanora malagasy mainga avy any amin'ny fototra araka izany no mila fanovana tsy hisy fampivoarana ovanina raha teo raha toka tsy misy fahasahiana andany kolokoly raha ny fanehoan-kevitra na izany aza mbola manano sarotra ny fanamafisana izay ady amin'ny kolokolo izay eto amintsika mitany andraikitra goavana amin'izany kosa nefa ny tanora hoe ny tale jeneralyny bianco tanora le izy ny braoma le tena dina amikolokolo a nanomboka tamin'ny folo sy roa arivo tany hoany a dia nanao vaindohandra raha ny tanora satria araka ny fitenitsika ombienyombieny de ny hoe ny tanora ny antoky ny ho avy fa amin'ny ady amin'nykolokolo a misy fahamarinany ampahany ihany zay satria rahapitso no azy a dia androany izy a afaka mialangalana nefa ireo tanora ireo mahatsapa araka ny zavatra hitatsika teo amin'le slama fa tena hoe tokony androany izahay ozy izy a no tokony de andray andraikitra tsy anaika an'izany kolokolo zany a ary handahan'izany kolokolo zany tsy misy antony ny fitsanganan'ireo rafitra natao iady amin'ny kolokolo raha toka tsy misy fampiarana ny sazy sy ny lalàna mife azy ireny araka ny fanehoan-kevitra hatrany antok'iray analan'ny Madagasikara ao anatiny izao fanatrana lalina iainany vahoaka izao raha teo ny fahafehezana ny ady amin'ny kolokoly vaovao eny anivon'ny antenimieram-pirenena eny kosa indray tsy mora ny adihevitra ny ainga atao anatin'ny komite dadok nandinika ny fanitsiana ny fitsipika anatiny mifeny antenimieram-pirenena vaovao androany mbola hita taratra atao anatin'ny asam-baomiera fa tsy mbola mitovy hevitra tanteraka ireo solombavam-bahoaka tsy miankina sy ireo solombavam-bahoaka ny irimara na dia efa nisy aza ny fanambarana fa manohana ny fitondrana ny dimy amby efapolo amin'ireo tsy miankina izay tsy fitovikevitra izay no anamparitra ny asa natrehana teboka roapolo lehibe no tena nipetrahany adihevitra tanatin'ny asam-baomeraka izao arivo izao no ndroso tamin'ny fandaniana ny fitsipika anatiny ireo solombavam-bahoaka fanampanazavana makasika izay efa nanana fitsipika anatin'ny vaovao efa vonona natolotra ny vaomera manokana natsangana ny vovonana irimara raha ny loharanom-baovao ny songadina tao anatin'izany ny resaka déchéance na fanesorana solombavam-bahoaka amin'ny fahefana nomeny vahoaka azy adihevitra be ny hoe afaka manongana solombavam-bahoaka tanalany filohan'ny antenimieram-pirenena no heveriny tsy miankina sy ny fanoerana ho kajy politika tia ny irimara apetraka io
fisoroana ny famadibadiana palitao sy ny solombavam-bahoaka amin'ny sababaka no tena antony nandiniana izany raha nitatitra. Tsy nitovy hevitra amin'ny fahefana manao déchéance ka saina omena ny filohan'ny antenimieram-pirenena io ireo tsy miankina. Ny filoha lefitra fahafito izay hosahan'ny filohan'ny mpanohatra ihany koa dia isan'ny nodiniana. Atao ihany koa ny mahakasika ny tatitra izay tokony ataon'ny solombavam-bahoaka amin'ny vahoaka izay vao voavaritry ny lalàna rahateo saingy raha nitiany herimaro atao dia hoe anatin'ny distrika na boriboritany na voafidy ihany no tokony hanaovana izany fa tsy ivelan'izay. Solombavam-bahoaka ny Madagasikara nefa ilay resaka ka izay no niteraka ady hevitra be nafana ny asam-bahoamiery hoy ny solombavam-bahoaka nanatrika izany. Ny andininy mahakasika ny filoha lefitra fahafito izay natokana ho an'ny mpanohitra zany eto anivon'ny antenimieram-pirenena anisan'ny nitondrahana nasiana ady hevitra tao ihany koa ny mahakasika ny solombavam-bahoaka izay manao tatitra eto anivon'ny firenena sy ny hoe tokony hoeny amin'ny circonscription ny any ve hitantsika eo moa zany tsy anatin'ny asam-bahoamiery ratsy a zay izy amin'ny akapobeny a dia akoatran'izay ihany koa ny ady hevitra ny mahakasika ny tena lava tao moa zany hoe firy ireo solombavam-bahoaka farafakeliny indrindra afaka manangana an'izay a groupe alimentaire izay tsy afaka mbola manome chiffre anareo satria ny solombavam-bahoaka tsy amin'ny sciences plénières no manapaka amin'ny isa farany zany a ho anatin'le izy. Anisan'ny voakitika ihany koa anisan'ny voakitika ihany koa zany a zay azoko ino azoko resahana kely ihany a raha teo aloha zany afaka manao procuration ny solombavam-bahoaka raha iroso amin'izay a fanonganan'izay a dia anisan'ny nidiniana atao hoe tsy maintsy présent ilay solombavam-bahoaka mba tsisiny hoe mangala tsonia sy ny hoe tsisonia kintsony iny a dia zay izy amin'ny kapiany. Ny tena tanjona fotsiny zany dia ny hoe engagement ho an'ny solombavam-bahoaka ato amin'ny antenimieram-pirenena na ny fitsipika amin'ny fihan'ny solombavam-bahoaka ihany koa dia anisan'ny nidina hevitra tato. Le izy zany tsy tokony tsika eto Madagasikara hoe hembotra amin'ny fahafahan'ny fahalalana efa azo raha miresaka demokrasia tsika tsy hoe rehefa nahazo fahalalana ianao teo aloha dia izahany fehezina zay fahalalana azonao raha miteny ianao hoe tsy maintsy aka autorisation any amin'ny préfet dia izany hoe ny asa maolom-boafidy anao mihitsy a no lasa feheza fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny olombotendry dia zay fotsiny hoe tsy tokony manao mahasarera ohatra izany resaka demokrasia atao amintsika solombavam-bahoaka zany nge manana fahafahana manana fahalalana mivezivezy a manana fahalalana mifanerasera ny vahoaka ary zay ny ilay ny vahoaka zay dia tsy amin'ny alalana fametrahana didim-panjakana na fametrahana lalàna na fametrahana ataoko hoe règlement intérieur zay manome fahefana bebe kokoa indray a ny fahefana mpanatanteraka ifeny solombavam-bahoaka zay fotsiny. Tsy mbola mitovy hevitra tanteraka ny solombavam-bahoaka tsy miankina sy ny irimara tao anatin'ny ady hevitra momba hitifitsipika anatiny ity naharitra ny fivoriana ary tsy tonga tamin'ny marimaritra iraisana mihitsy. Nitsanga tanana tao anatin'ny fandaniany solombavam-bahoaka izany no nandrasana 40 minitra taorian'ny asam-bahoamiery izany hoe tamin'ny 6 hariva vao nanomboka ny fivoriana. Mbola anaty fivoriana moa ireo solombavam-bahoaka hatramin'izao ka ho tanterina amintsika ihany ny toy ny fandaniana fitsipika anatin'ny vaovao ifeny antenimieram-pirenena ity. Afakoatra izay moa dia nangatoavin'ny filoham-pirenena androany ihany koa ny didim-panjakana mamaritra ny fialan'ny governemanta Tsay Christian izay nametra fialana io hariva io. Eo amin'ity tontolo politika izay hatrany mampanay ny hoavin'ny firenena ankehitriny rehefa mandrangaranga nohana sy hiaradia amin'ny mpitondra ankehitriny ireo solombavam-bahoaka tsy miankina miisa 5-10 lany tamin'ny fifidianana farany teo. Hoanana makaiza izany ny fitondrana fanontaniana mipetraka izany amin'izao efa maro anisa no nanohana ny volomboasary teo aloha fa aizany firenena zao tsy azo antenaina ny fiovana atao anatin'ny 5 taona ho avy raha ny aia samihafa vahoaka maro ihany koa no voafitaka amin'izao sary misy ankehitriny izao atao anatin'ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampalam-baovao no anarantsika ny andinindiny izay. Tahaka mba vafo mandrivorivo ho an'ny vahoaka ny fidy ireo kandidaty tsy miankina 5-10 ny fanambarana nataon'izy ireo ny amin'ny hoe
anoana ny fitondrana misy amin'izao fotoana izao. Matoa ny vahoaka tsy nifidy ny kandidam-panjakana sy ny fanoerana fa nifidy kandidat tsy miankina dia efa aleo tanteraka izy izay nanantena fiainam-baovao, nanantena olona afaka hitondra tabatra sy anara-maso araka ny tokony ho izy ny fahefana mpanatanteraka. Saingy izao izany ny zava-misy. Tsy nifanarahana tamin'ny vahoaka akory ny hoe hivadika anoana fitondrana ny marobe tamin'ireo depute tsy miankina ireo rehefa lany somatsara ka tonga amin'ny toerana. Tsy misy azo ny vahoaka atao intsony izany izao fa dia miandry ny vokany. Azo isaina amin'ny ratsan-tanana sisa izany no nanaja ny safidim-bahoaka. Izay ao ambadika izao fanapaha-kevitry ny solombavam-bahoaka tsy miankina izao no mampametra-panontaniana hotohanana makaiza izany ny fitondrana. Tsaroana fa nisy solombavam-bahoaka maro anisa teo amin'ny antenimieram-pirenena tao anatin'ny 5 taona nanohana an'izao fitondrana izao. Nitondra inona nefa izany? Mantso izao ny firenena tsy nanova ny fiainan'ny Malagasy ny asa nataon'izy ireo tao. Maro ny mpitondra be fahatany, piraitsy kombakomba amin'ny fampitehan'ny firenena ny ankamaroany. Tsy misy samy teniny marina sy ny tsy mety satria izay izany ilay mifanohana. Azo antoka fa tombontsoa manokana no ao ambadika izany. Ny vahoaka aloha dia tena taraiky hatramin'izao. Noterenana mpiarina ihany ilay fomba fijery hoe rehefa mitovy loko na manohana ny mpitondra ny tompony andraikitra isantsokajiny dia mandroso ny firenena. 7 taona nefa izay noterena iloko volomboasary hatrany amin'ny fokontany fa tafavoaka ve ny firenena. Niteraka zava-doza ho an'ny firenena mihitsy io mpisolelaka noho ny tombontsoa manokana sy noho ny seza maro an'izy io. Zatra feo milantolanto sy manatsara ny sarony foana ny mpitondra ka tsy mihainy fanakianana anatsarana ny fitantanana ny firenena intsony. Lasa tsy te hiaina intsony ka manampimbava amin'ny fomba rehetra. Izay te hiteny amin'izao matahotra satria efa betsaka izay niditra amponja izay. Efa betsaka ny niaran'ny atsonjay samihafa ara-politika sy mifandraika amin'ny fanehoan-kevitra. Dia izao na ireo solombavam-bahoaka vaovao voafidy teo aza voatery mirona amin'ny fanohanana koa satria te higoka tombontsoa manokana sy stabilite amin'ny toerana na voafidy azy. Fa ny vahoaka nefa ahoana e? Iza sisa izany no solombavam-bahoaka ho sahijoro hiaro ny tombontsoam-bahoaka satria tsy manohana fitondrana ny maro anisa? Dia misy ilaza izao hoe rehefa manohana nga tsy mahasamy teny. Jereo ireny nahazo ny filohan'ny antenimieram-pirenena teo aloha nanohana fitondrana fa rehefa niteniny maharary ny vahoaka dia niverina olontsotra hatramin'ny farany. Dia sarotra ny iny fa nanohana fitondrana daholo aza ny solombavam-bahoaka 350 amin'ny antenimieram-pirenena dia androso Madagasikara. Ilaina ny fifandanjakery mba tsy handeha ila tahaka ny kirarom-bemina ny fampandrosoana mba tsy ho feon-dakilosy tokana ny hoeno eto amintsika fa mba anakoako amin'ny antenimieram-pirenena ny feom-bahoaka. Fa tsy izany no zava-misy izao. Ho nofy ihany ny fampandrosoana raha izao sary misy eto amin'ny firenena izao. Fomba fanao politika mandetika ny firenena trano no eto hoy ny mpamakafaka politika. Lafim-baovao hafa kosa indray fampahafantarana avy amin'ny fitalehavana jeneraly atao amin'ny vondrona Dreamina. Ampatsiahivana fa tsy miasa atao amin'ny Dreamina intsony Andry Lalain'Andriamasy izay ny andraikitra ny asa fanaovan-gazety manoloana io dia tsy tompona andraikitra amin'izay fanonona ny anarany orinasany fitalehavana jeneraly. Amin'itoy ny fampalam-baovao momba ny ekipa malagasy ny amboara amin'ny mahatompon-dakan'ny Afrika ny famolavolana jeu vidéo tamin'ity taona 2020 ity. Manana talenta miavaka ny tanora malagasy eo amin'ny famoronana saingy tsy mbola ampitra kefa araka ny nambaran'ireo mpifaninana. Olana ihany koa ny tsy fampian'ny fitaovana ahafahana mivelatra raha ny fanazavana. Manatalenta ny tanora malagasy saingy tsy voatrandraka izany raha ny nambaran'ireto tanora ireto. Ampitarafan'izany ny fifaninana na iraisam-pirenena no tanterahin'izy ireo tamin'ny alalan'ny famoronana jeu vidéo. Tanora mahery ny 500 isa avy amin'ny firenena samihafa no nandray anjara tamin'ny fifaninanana. Tanora malagasy avokoa nefa no nandrombaka ny amboara voalohany sy fahatelo izy ireo izay tompon-daka aty Afrika amin'ny famoronana jeu vidéo tamin'ity taona 2020 ity. Ny eksperiensa nataona iny izany ohatrany hoe taratra ho an'ny tanora hoe mahavita zavatra koa ny gasy dia le izy izany mila passion dia curiosité dia fahasahiana rehefa masasa dia
de misy opportunité PDP azo avy amin'izay fa PDP mitsy moako ny tanora gasy manana potentiel de nefa le izy tsy forcément le izy quelque part misy tsy exploité de ohatrany hoe miincité zany zay un jeune hoe exploite ny fahaizanao satria rehefa manao zavatra ohatrany hoe akaton concours ohatrany hoe kemitra amin'ny plus de zay ny azahoana tombony sy ahitana hoe aika tena mahay ihany rehefa tena manao le izy. Marobe ny traika efa nomen'ny mpampianatra saingy miainga avy amin'ny tsirairay ny tena hafana mivelatra. Ankoatrany efa fahalalana omena mantsy, mitaky fitiavana mikarokaroka ihany koa ny famolavolana ny jeu vidéo raha ny nambaran'ireo mpandray anjara. Olana ny tsy mbola fampian'ny fitaovana sy traika efa ho an'ireo mpisehatra eto amintsika raha ny fanazavana hatrany. PC aloha ny tena marina satria le mifindra navigateur web mankany amina moteur de jeu mila PC matanjaka ihany. Akoatran'izay a experience akoa satria jeu any voalohany io dia mbola tsy ampitrakefa zany zay amin'ny resaka game design le design an'le jeu mbola tsara hopofinena ihany a resaka développement iny tokony efa eo ihany fa eny niveau matériel sy grafika zany no tena mbola mila amboarinay. Efa mahazovana ny velany ny famoronana jeu vidéo tahaka izao. Manomboka mivelatra kosa izy eto amintsika amin'izao fotoana. Iny ihany koa ny antsika miampita amin'nyreto maresaka avy any ivelany ireto nangina tanteraka ny fankalazana ny tsingeritaona ny fahaleovantenany Soudan omaly 5 Jolay akoatra ny ady an-trano izay namela takaitra mavesatra ho an'ny mponina sy ny firenena mantsy dia mampikaikaika ny vahoaka ihany koa ny krizy ara-toekarena goavana lalovan'ity firenena ity. Tsy manana vaaolana intsony nefa ny mpahitoekarena any an-toerana raha ny tatitry ny mpanao gazety avy any an-toerana mbola baraingo araka izany ny fanarenana ho an'ny Soudan. Fanampanazavana mahakasika izay ary. Sous une température de 40 degrés, ces réfugiés soudanais arrivent au Soudan du Sud. Fentel ambe fultona umal ni nazauni Soudan ni faliovatenani. Nangina tanteraka nefa ny fankalazana, miaina anaty krizy ara-toekarena lalina mantsy Soudan amin'izao. Tsy manana vaaolana tolotra intsony ireo mpahitoekarena ao aminy araka ny fampitam-baovao avy any an-toerana. Tsy manana asa mahavelona intsony ihany koa ny vahoaka. Isany mibaby ny vesatry ny ady an-trano any an-toerana ny tanora araka ny fitarainan'izy ireo. Namela takaitra mavesatra ho an'ny vahoaka ihany koa ny fifandonana teo amin'ny tafiky ny jeneraly Abdel Fattah al-Burhan sy ny FSR tarihan'ny jeneraly Hamdan. Mananika ny valo faingo dimy tapitrisa amin'izao ireo mponina miaina anaty tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka any an-toerana. Mbola hiampy anefa izany raha toa ka mitohitra ny ady an-trano any an-toerana araka ny efa nambaran'ny firenena mikambana. Maherin'ny 7,000 ihany koa ireo olona maty vokatry ny ady an-trano tao amin'ity firenena ity tao anatin'ny 7,000 volana raha mahatratra 4,000 kosa izany hatramin'ny taona 8,000. Mbola manjavozavo tanteraka ny iainan'ny vahoaka soudanais ampilaminana raha ny nambaran'ireo tanora any an-toerana lasa sorona noho ny tsy fahaiza-mitantan'izy ireo hoy ny fanehoan-kevitra. Any Frantsa kosa indray nampitandrina ny filoha frantsay Emmanuel Macron ny vondrona Nouveau Front Populaire androany amin'ny mety ho fivadiany amin'ny fomba amam-panao repoblikana manoloana ny fandavany ny fametraham-pialan'ny premier ministra Gabriel Attal ity vondrona ity izay nahazo ny solombavam-bahoaka betsaka indrindra tamin'ny fifidianana ka tokony ho izy ireo no anendry izay ho premier ministra sy anangana governemanta vaovao ohatra ny nambarany ahafahany mampiatra ny programma anasan'ny fanampanazavana mahakasika izay. Les députés du parti d'extrême gauche, la France Insoumise. Si agent tantana amin'ny filoha Emmanuel Macron ou takiny vondrona Nouveau Front Populaire, izay nahazo ny maro anisa eny amin'ny antenimiram-pirenena frantsay, fa tsy izay tiany ny filoham-pirenena irery ihany. Tsy vao izao akory toy nisy izany fiarahamitantana izany teo amin'ny tantara politika frantsay, fa efa nisy matetika rehefa tsy mahazo ny maro anisa ao amin'ny antenimiram-pirenena ny antokony filoham-pirenena hoy izy ireo. Nampitandrina ny mety ho fivadian'ny filoha frantsay Emmanuel Macron amin'ny fomba mampanao repoblikana araka izany ny vondrona Nouveau Front Populaire androany. Manoloana ny fandavany ny taratasy fametraham-pialany Gabriel Attal tsy ho premier ministra intsony. Nambarany filoha Emmanuel Macron mihitsy fa ho tazominy eo amin'ny toerana io ity premier ministra ity ho fitsinjovana ny fitoniana ao Frantsa.
Lava ny nouveau front populaire avy hatrany izany satria tsy fomba fanao demokratika ho hatrany izy ireo. Rehefa misy anteny miram-pirenena vaovao, dia nisy olombavam-bahoaka maro anisa no mametraka sy mitsara ny asan'ny premier ministra sy ny gouvernementa any amin'ny firenena misy régime parlementaire na semi-parlementaire ka tokony neken'ny filoham-pirenena ny fametraham-pialan'ny premier ministra. Tsy voatery izy fiatraikany amin'ny fitantanan-draharaha amin'ny firenena izany satria mbola I Gabriel Talatra no mampandeha ny raharaham-panjakana mandra-pahavoatendry izay hosolony. Fa nisokatra ho malta ny Washington ny fivoriam-be fa 75 ny OTAN vondrona iraisan'ireo firenena transatlantika avaratra ao anatin'ny ladinika ny ady ao Ukraine nalaza Joe Biden sy Jens Stoltenberg fa tokony ampitombo ireo fanampiana ho an'ny Kiev ny tandrefana ao anatin'ity ady fanandrinany amin'ny Rosia ity. Manana tanjona mafan'ny Ukraine ao anaty sarin'izao tsaritanin'izao tontolo izao I Rosia hoy Joe Biden kanefa tandremo ho izy fa afaka manakana ny Poutine ny Kiev ary ho ataony izany. Fanampanazavana makasika izay. Le 75e sommet de l'OTAN s'est ouvert ce mardi à Washington. À Washington, il y a une autre chose. Tamin'ny volana febroary 2020. Miamafy hatrany ny fanafihan'ny Poutine an'i Ukraine ary manao ny fomba rehetra amongorana tanteraka ny demokrasia ukrainiana I Rosia hoy ny filo amerikana Joe Biden. Amotika ny kolontsaina ukrainiana ny tanjon'ny Poutine ary amafa an'i Ukraine ao anaty sarotan'izao tontolo izao hoy ny filo amerikana. Ary tsy hijanona eo amin'ny Ukraine ihany izany hoy izy efa iaraha-malala. Aoka kosa ho izy tsy ho diso hevitra fa afaka manakana an'i Poutine ny Ukraine ary ho ataony izany hoy hatrany I Joe Biden. Ankilan'izany, ny antsony ampitomboan'ireo firenena tandrefana ny fanampiana ara-pitaovam-piadiana ho an'i Kiev ny sekretera jeneralin'ny OTAN Jens Stoltenberg. Notsindriany mafy ho any soavy io ho afatra ihany koa ho an'ny filoha Poutine nambarany fa ho zava-doza raha tody any amin'ny tanjony I Rosia. Manoana ny ady ataon'ny Rosia ao Ukraine ihany koa anefa I Iran sy Korea avaratra ary Chine hoy hatrany izy hiantoka ny filaminana maneran-tany ny fivoaran'ity ady ity. Fotoana izao hiarovana ny demokrasia sy ny fahafahana tsy aiza fa ao Ukraine hoy hatrany Jens Stoltenberg. Nanamarika ity fivoriana faha 75 ity ihany koa ny fanolorany filoha Joe Biden medalin'ny fahafahana ho an'ny Jens Stoltenberg. Mariboninahitra ambony indrindra ho an'ireo sivily ao Etazonia nomena azy noho ny asa vitany nandritra ireo folo taona nafoiny sy nitondrany ny Alliance Atlantique. Ny premier ministra néerlandais Mark Rutte kosa no isahana ny fitantanany OTAN amin'ny volana septambra. Izany vaovao azona tolotra tamin'ity androany ity mialohan'ny sarana tahaka ny mahazatra dia ndeha ho ampahafantarantsika sady ny vinavina no mety toetry ny andro ho an'ny hatramin'ny pitso. Toetry ny andro any dia tiny alakamisy fa 24 ny volana jolay taona 2020. Ho tsara ny andro any amin'ny faritry Dianara toka ho sembanandrahoana sy ahitana rotsakorana kosa any amin'ny faritry Sava 24 hatramin'ny 13 degré Celsius ny vinavinany maripana. Ibaliky ingabe masoandro any amin'ny faritry Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka 50 degré Celsius hatramin'ny 33 degré Celsius kosa ny maripana voa vinavina. Ifanemin'ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritra Laotra Mangoro ahitana rotsakorana kosa ny faritra Analanjorofo sy any Atsinanana 80 hatramin'ny 28 degré Celsius ny maripana voa vinavina. Ny baliky ingabe masoandro any amin'ny faritry Bongolava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra 5 hatramin'ny 24 degré Celsius ny maripana voa vinavina.
Utsara ny andro any amorono manisy matsiatra ambony ary orombe ho sembanandrahoana kosa izany any amin'ny faritry vadivavy sy fitovinany ho maloka kosa ny andro any amin'ny faritra atsimo atsinanana 0 degré celsius ny maripana voavinavina ho ambany indrindra. Ho tsara ihany koa ny andro any amin'ny faritry menabe sy atsimo andrefana ary any amin'ny faritra androy ho tandrifindrahoana kosa ny faritra anosy 7-0 degré celsius hatramin'ny 3-0 degré celsius ny maripana voavinavina. Dia izay no namarana tanteraka ny fampalambaovao teto amin'ny LJD tamin'ity hariva ity ankasitrahana feno ianao manaraka izany atra amin'ny farany mametraka ny mandrapitafy fa ho amin'ny manaraka indray velo matoko. Stavana fapiasa momba ny trano tonga ao. Toy ny rideau métallique sur mesure. Ary ako na hitanao ny groupe électrogène manatanjaka tsara 650 watts ka hatramin'ny 10. Koa manasanao izay hitsidika ny mandovany amin'ny mateza taona. Baume tsara, kajafay, ravin tsara, relax. Misy rolone dia amin'ny sachet. Manolotra ho anao ny LJD. Jifao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao ny vaux shampoing amin'ny endriny vaovao. Efa misy koa izao ny vaux shampoing voankazo karité ankoatra ny papay efa mahazatra anao. Jalove vaux shampoing. Manolotra ho anao ny LJD. Extra propre, savon parle. Ampiasao fa tegna tsara amin'ny vidiny 8000 ariary fotsiny. Manolotra ho anao ny LJD. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalane, ex Safina. Batimax. La qualité au meilleur prix. Manoul Chawanao ni LJD.